Ty ganagananay aty an-tanàna mahalala baiko vitsy izy ledala. Ndao ary e. Io izy io zao vao manaraka ny mètre-ny an. Mipetraka zao ny mètre. Mipetraka ny mètre-ny zao an, dia ho jerevantsika indray izy an, mandeha indray ny mètre-ny an, mibaiko azy. Ngeza tsy izy ary. Teny indray izy mianaka fa miverina. Eo aloha. Jerevinareo tsara ny ganagana aty an-tanàna fa mahalala baiko fa tsy mitovy amin'ny anareo le amidy eny an-tsena anaovana foie gras ireny an. Mipetraka aloha, eo aloha. Io izy izao fa bakoin'ny tompony an, mipetraka hozy izy dia mipetraka zao le dala. Mahalala fomba tsara izy. Jerevantsika indray fa andeha ry zareo an. Lasa indray zareo. Andeha hody izy mianaka. Eny izy mianaka fa andeha hody. Miandry fa vady misokatra. Asa izy mianaka. Ah, eh. Mahalala tompo mihitsy ny ganaganan'olona aty a. Lasa indray izy mianaka miditra ny vavahady. Ok rangahy, marina izany da zao le a. Hitantsika amin'izao fa malala baiko tsara mihitsy ny ganagana aty an-tanàna. Ein. Mipetraka indray izao izy mianaka. Hitantsika amin'izao fa dia tena hendry loatra izay tsy izy mihitsy ilay dada a. Ein. Ay. Hitanareo amin'izao fa hain'ny tompony tsara mihitsy no mibaiko azy. Ein. Ao a. Ndao indray ary e.